Ivadika eo amin'ny vaovao ny fampianarana kosa indretsika manomboka eto mbola nanamafy ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fa tsy ho taona fotsy akory ity taom-pianarana ity efa lasa eny anivon'ny fiadidianan'ny primatira ny daty anatanterahana ny fanadinam-panjakana araka ny fantatra mitatitra ny vaovao Claude Arasolution sy Mamy Rasamoely. Ny fanadinam-panjakana dia oka hotonin'ny ray aman-dreny zany a fateny efa mizotra antsakany sy andavany any fanomanana an'izany efa vita tamin'ny tapabolana ny CPE androany azoma dia efa vita ny fanomanana ny alazadina VPC zay efa nandritra ny tapabolana koa zany nanomanana azy efa roa herinandro ny nanomanana azy a dia miarete moa zany a ny datim-panadinana dia efa lasa ny anivon'ny primatura ny gouvernementa zany a dia mahandrasitsika zany fa efa vonona amin'ny fanaovana ny examen zany tsisy ny taona fotsiny.